Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 19 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 20 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Aerin'ny ranomasina, Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana malefaka, ho avy atsimo, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa ny any amin'ny tapany atsimo ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, fa hiovaova kosa manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjy na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjy na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,6 hatramin'ny 1,2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 indraindray ary 46 kilometatra isan'ora ny manakaiky an' Analalava. Hiovaova kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,6 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko. Hiovaova fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap d'Ambre, ho tony na hadin'ny mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.